Falifaly miarahaba ny vahoaka malagasy tsy vaky volo, tsy ankanavaka, na ny ankizy, na ny tanora, na ny lehiben'ny antonontonony, na ny lehibe, ny eto an-toerana, ny any ampitan'ny ranomasina. Fanintelon'ny video ataoko ty, ato anatin'ny krizy, fa nefany moa, satria zay ny antsoina hoe fahalalana miteny. De efa hitanareo zany eo amin'ny mur-ko ny fanehoan-kevitrako mahakasika ny herisetra na ny violence. Tokony samy manatsahatra ny violence na ny herisetra tsika rehetra fa tsika mieritreritra hoe ny mpitandro filaminana rery ihany no manao herisetra fa misy herisetra tsy ampoizintsika fa ataontsika olona tsotra. De izy efa notantaraiko ao. Marobe ny herisetra, tratra anaovana herisetra ny mpanao gazety, anaovana herisetra ny mpanao fihetsiketsehana, anaovana herisetra ny olona tsy manao n'inon'inona, satria le lacrymogène de tsy misafidy lavakorona, fa rehefa afendraka ao le lacrymogène de tafiditra amin'ny olona rehetra zay mitsentsitra rivotra. De victime koa zany ny olona tsy miteny, victime ny mpianatra, victime ny ankizy, victime ny olona mipetraka any an-trano satria tsy voasakan'ny varavarana ny lacrymogène. Herisetra daholo zany. Herisetra ny fanamborana satria tsisy didim-pitsarana de samborinao le olona, le izy tsy tratranao ambody aomby nanimba zavatra, sa flagrant délit de destruction des choses d'autrui ou des choses publiques, samborinao izy tsisy fitsarana sy ny sisa, tsisy mandat d'arrêt na mandat d'amener avy amin'ny tribunal, herisetra zany, arrestation arbitraire ny anarany. Herisetra ny fanorohoroana amin'ny fitaovam-piadiana sy ny sisa sy ny sisa. Herisetra daholo zany. Zay ataon'ny mpitandro filaminana. Ary efa miteny an'izany ny eto an-toerana sy ny communauté internationale hoe tsy mety le herisetra. Fa tadidio fa herisetra ianao miteny hoe aiza ny tranon'i ranona. Ndao hamboarina sy hokarakaraina i anona. Herisetra zany. Intimidation, ça fait partie de la violence. Herisetra ianao miteny hoe ranona de misy milliard any aminy hampamono an'i anona na hanakarama gros bras sy ny sisa. Tsisy preuve. Raha vao miteny zavatra tsisy preuve ianao de herisetra zany. Herisetra ianao tsy avela hiteny haneho hevitra. De herisetra koa za tsy avelanao hiteny haneho ny hevitrako. Herisetra ny fanakananao ny olona manohitra anao tsy hiteny. De herisetra koa ny fanakananao ny olona manana ny olona tohanany tsy hiteny sy ampitahorinao azy. De herisetra daholo. Herisetra ara-ekonomika. Ny tsy fahafahan'ny olona anankiray raha mpivarotra izy, commerçant, mivarotra. Herisetra ekonomika. Herisetra ekonomika ny fanapotehana labodikin'olona, ny fivarotan'olona sy ny fiveloman'olona. Herisetra sosialy, ny olona tsy afaka mitady zavatra hohaniny dia tsy misakafo noho ny korontana. Dikan'izay zany betsaka le herisetra dia hazavaiko amin'ny teny anglisy moa izy mba ho fantan'ireo communauté internationale koa hoe misy olona mianatra ihany eto Madagasikara. Zay le herisetra. Miaina anaty herisetra zany tsika. Na za zao tratran'ny herisetra manao compte fake anao de miteny anah hoe za olona tsy manjary sy ny sisa nefa za manjary. De anaovanao herisetra nge za tsy mahazo miteny zany. De nao zany raha vao maneho hevitra anao hoe miala ranona miala ranona de za tsy manakana anao. Raha fa za koa miteny hoe zao ny point de vue-ko, zao ny fahafantarako azy, zao ny analyse-ko de teneninao ah enao nefa tao e, enao ne zao e. De zay no mahatonga anah mi-poser question aminareo hoe nangalatra taiza za de efa nanondrana volamena sy vatosoa sy ny biby tsy misy tsy manam-paharoa eto avy eto Madagasikara ve za sa fa namono olona sa fa nanodikodina volam-panjakana sa ny asako ihany no ataoko de miaina normal aho de mamoaka hevitra satria zay ny liberté d'expression angatahanareo de manana koa aho satria tsika mitovy manoloana ny lalàna. Herisetra daholo zany mifanao herisetra isika. Na misy mpanao gazety koa manao harcèlement olona de efa herisetra zany. De atsahatra le izy raha te hilamina. Zay ray. Mpampianatra finance publique ny tenako. De mpampianatra publiciste, mpampianatra droit constitutionnel any amin'ny université, mpampianatra droit administratif. De mba te hitodika amin'ireo solombavambahoaka aho. Satria nandeha ny tolona an'ireo ankizy ireo, ireo tanorantsika ireo, ireo génération Z, noho ny inona? Noho ny le fijaliana ny jiro sy ny rano sy ny fiainan zareo tena tsy azo iainana intsony eny amin'ny anjerimanontolo eny amin'ny université. De nandeha le organisation tolona ndraiky izy ny tanora, de manomboka fa mijapy isika mpanao politika dinosaure. De nanapa-kevitra ny génération Z fa tsy resaka amin'izaniza ankoatra ny solombavambahoaka. Solombavambahoaka ho izy, raha andeha zahay de tsy resaka amin'ny exécutif zay raha hifampiresaka, fa hifampiresaka amy solombavambahoaka. De nahita solombavambahoaka roa lahy ao maly zany hoe eny akianja nareo tanora no miresaka fa tsy aty Atsimbazaza. De inona zany ny tian'ireny solombavambahoaka reny tenenina? Enareo fa efa nareo no dernier rempart hitampisian'le tanora mitaky ny zony, te hiaina mba sahala amin'olombelona, sahala amin'ny mpianatra any andafy. De nareo ndray miteny hoe ataovy eny akianja eny le fitakianareo. De amizay zany zareo voasambotra indray, de amizay izy maratra, de amizay izy tratrany grenade lacrymogène, de amizay izy efa noana, efa reraka nge io ankizy reo le mifanenjehana sy mifanenjika san'andro eny akianja eny. De ny mampaninona anareo mba mandray azy, raisinareo ao ny solotenany zany, tsy manakana hoe atsaharo le fitadiavanareo hidina eny an-dalambe, fa mba raiso aloha le ankizy, de henonareo zay mbola hajainy, zay mbola hajainy, raisiny ho ray aman-dreny nareo solombavambahoaka, hoe zay tsy resaka, raha hiresaka zay de any amin'ny solombavambahoaka. De nareo manosoboy-tanana hoe mandana eny akianja satria zay ny metimety aminareo, satria le fitakiana zany miteny hoe miala ranona, miala ranona. De zao ary amy mampampianatra finance publique sy expert amy droit constitutionnel, publiciste contemporain, moa ve tsy mahatsiaro tena nareo solombavambahoaka sy ny loholona fa tompon'andraikitra ihany koa ianareo, ary tena tompon'andraikitra am'izao fahantrano vahoaka malagasy zao? Inona ny antony? Vakio ny ao amin'ny article 68 hoe inona ny asan'izany législatif zany, inona ny asany parlement, zay fotsiny. De amin'ny article 69 hatramin'ny 79 miteny mahakasika anareo député, de manomboka eo amin'ny 80, 85 miteny mahakasika ny loholona, de manomboka eo amin'ny 86, 104 miteny ny rapport ny gouvernement sy ny parlement. Hono aho ry solombavambahoaka, isan'ny olom-boafidy malala, iza no mandany ny tetibolam-panjakana zay ny volavolain'ny gouvernemanta? Ny maire ve, ny conseiller ve, ny gouverneur, sa ianareo parlementaire zay mandalo navette io, laninareo avy eo amin'ny Assemblée nationale de makany amin'ny Sénat, de lasa loi de finance zay mbola mandalo koa any amin'ny HCC pour contrôle de constitutionnalité, de zay vao promulgué ny président de la République? De ianareo ve zany tompoko, ataoko tompoko satria hajaiko nareo fa olom-boafidy, de tsy mba nananeritreritra hamaky na hanitsy ilay volavolan-dalàna na mahakasika ny fitantanam-bolam-panjakana? Fa maninona io mandalo aminareo efa firy taona, de mananga-tanana ianareo, de miantso mpanao gazety hoe lany tsy misy fanitsiana ny tetibola, ny volavolan-dalàna mahakasika ny tetibolam-panjakana? Tsy manabiloka resaka zany ary sisy. Raha ianao nianatra droit constitutionnel na nianatra finance publique deuxième année mantsy mianatra an'izany, Narcisse Olivier Andrianony. Tsika ne moa mila mianatra e. Tsy mibiloka le resaka. Za tsy miteny hoe tsaharo ny fitakiana, fa tompon'andraikitra reo solombavambahoaka reo. Raha mahay ianareo, raha nianatra isika, fa aza manao an'izay, zay le écoute sélective, De raha tokony ho izy, samy tompon'andraikitra, de samy ravana daholo aloha ny institution rehetra. Fa aza esorinareo le solombavambahoaka fa responsable ny parlement tamin'ny fandaniana nandalo tao ambany masonareo, tompoko, ny budget ny Jirama io, na tsy tena inséré amle loi de finance. Mitovy amity boky be ty. Aiza moa le boky be koa mba mbola sy hitahitandry zalahy izy ty? Mitovy amity boky beko ty io moa zany, boky beko mitovy amity aben'le loi de finance, eo amy 300 page eo izy, fa ny aty ny boky 500 page. Mitovitovy amity le izy ty ny boky ny soratako zany ty. Ny aty 536 page, fa ny anjalahy reo, jereo ny habeny moa, ny anjalahy reo amy 300 page eo. De voasoratra en annexe amin'io ao le budget annexe zay ny maha annexe azy, satria ny société d'État sy ny établissement public à caractère industriel et commercial de annexé ao daholo ny budget-ny. De io tsy resaka maronisy io le rikely rija, fa mila mirainao zany député zay neny lasako député io e, hanao lalàna tena mety, hanao lalàna tena izy, fa mivadiko zany mihodina tampoka de tsy hitako azy, de tsy lany za teny amy premier arrondissement. Tsika ne mila mianatra, de mila mihaino ny hafa, fa aza extrémiste hoa, fa lasa manjary zavatra mianatra zavatra diso tsika raha tsy miraisonne. Averiko foana, raha vao tsy miraisonne de io ataonareo zany rehefa tsy mihaino ny hafa, herisetra zany, satria ny hafa zany tsy nianatra aminareo, ny hafa tsy manana idée. Manao herisetra nareo, manimbazimba ny hafa mamoaka hevitra, nefa nareo te hamoaka hevitra pa ankahalalahana. Fa amy maha prof finance publique de zay nampianariko ny mpianatra, averiko eto le fampianarana hoe responsable daholo ireo solombavambahoaka reo, ny senatera responsable, tompon'andraikitra ianareo amizao fahasahiranana eto Madagasikara zao. Io zao mety ny any Victoire Mahasoa Tsiebo, écoute empathique, satria tena mijaly ange le vahoaka e. De tsy mba nijerenareo zany hoe i ohatrinona ny tetibolany ao amin'ny ministère ny fampianarana ohatra, fampianarana maimaipoana araka ny lalam-panorenana, amin'ny mampanao lalàna anareo hoe mianatra maimaipoana ny fianarana any amin'ny enseignement primaire public. De maimaipoana ve le izy? Mbola mandoa fram ny ray aman-dreny, mbola tsisy ny cantine scolaire, mbola tsisy ny tsy afa-mianatra ny ankizy, mbola ny ray aman-dreny ihany mandoa ny écolage sy ny saram-pianarana. Mandalo eo masonareo eo le izy, de nareo zany miteny hoe nandiana rakizy satria ny fialan'ny gouvernemanta efa rava moa ny gouvernement sy ny fialan'ny filohan'ny repoblika no nitononinareo, de zay zany tsy responsable. De mandehana nareo, fa tsy aty amy lapa nareo mandeha, fa mandehana eny akianja. Za tsy mandrara grevy hoy aho, fa réflexe fotsiny ho anareo le solombavambahoaka miteny hoe mandehana kianja. De raha miteny amizay ry ankizy reo hoe raha vao ny parlement, de za sira fa tsy haniraka ankizy andeha intsony nareo, fa hiteny hoe orakiza ianareo ke miteny hoe hifampiresaka aminay député, satria zay rery no atokisanareo sisa. De avy amizay malakilaky, avy amizay malakilaky, malakilaky amizay zay le izy, satria atsika miseho ho tsy diso. Tiako be le terme ny misy ankizy nanoratra teo hoe écoute empathique, hoe le zavatra iainana zany iainao le zavatra, fa tsy manao écoute sélective ianao. Raha vao Polo miteny de miaro aninona, miaro aninona, tsy miaro aho, tsy miaro aniza aniza. Toy zao ny grève-nareo de dradradradrao hoe mela Rajoelina, mela Rajoelina, fa tsy mampaninona ahy zay, fa kosa misy rafitra sy olona tompon'andraikitra tokony hiala koa, satria mandalo aminy eo le loi de finance ty moa. Bokiko ty teny ah, misy anao capture sady koa zao fa tsy ahoako na capture nareo. De ty 500 pages ny aty, misy boky sahala amity zay le antsoina hoe loi de finance, volavola ny lalam-panorenana zay ray. Faharoa, misy option, Afaka manao tolo-dalàna, manoratra tolo-dalàna ny parlementaire anankiray, afaka manoratra lalàna ny député na sénateur anankiray, de atolotra mba hanovana zavatra eto amin'ny tany sy ny fanjakana. De moa hoe tsy mba nisy kinga saina taminareo taona nieritreritra ny fijaliam-bahoaka hoe ndao ry zalahy mba. Hanao lalàna mahaka hanao tolo-dalàna mahakasika an'ity Jirama izay nampijaly antsika depuis 2016 ty. Mbola talohan'izay zany délestage. De tsy mba nisy nanana eritreritra an'izany ve? Fa rehefa midona le izy de mitady olona responsable asika. Vous êtes responsable mais irresponsable. Vous êtes tous responsable mais irresponsable. De eto amizay aho zany fa alefako ty idée ty hoe manontany ny vahoaka ndray, manontany Gen Z. Moa ve ilaina ny mbola hampisy ny parlement zay nandalo tamin'ny teo le loi de finance, projet de loi de finance avy amin'ny gouvernement zay tsy nahavaha ny olana atsika, ny jiro sy ny rano sy ny fiainana andavanandro ara-tsosialy sy économique? Manontany anareo ry rahalahy zandriko moa nareo, mety misy zanaka zay sasany satria zay génération X, année 76 zay zao. De mba raha mba misy tokony aminareo ve tokony hiteny amizay daholo hoe aleo rangahy ravao amy daholo kaiky zay le zavatra nampianariny sy nampianariko anareo fa anatina lesona, anatin'ny lesona finance publique sy droit constitutionnel sy ny droit administratif zany, miteny amitsika hoe samby responsable reo institution reo, mbola responsable koa ny HCC fa aza mialamiala bala, satria ny loi de finance, le projet de loi de finance rehefa lany taty amin'ny parlement de mandalo aminareo HCC ao pour contrôle de constitutionnalité, de namoaka avis foana koa nareo tao hoe mety io, mifanaraka amy lalam-panorenana, mifanaraka amy lalam-panorenana ilay izy, fa tsy mifanaraka amin'ny fiainana ara-tsosialy sy ekonomika ny vahoaka malagasy. Responsable koa ianareo ao amin'ny HCC. De rehefa samby responsable de inona zany ny tokony solution? Rehefa samby ravana de ravao, rehefa samby miala de miala. Fa nahavoatsika teto Madagasikara, rehefa misy action na misy sanction de sélective le izy, ivisena olona anatina toko fa sy le tena tompona andraikitra rehetra. De tô zao mametraka fanontaniana satria mba misy ireo mpitantana amin'ny faritra, tompoko lahy sy tompoko vavy any amin'ny faritra: nahafapo anareo ve ny asan'ireo gouverneur any amin'ny faritra? Tsy hoe tara loatra mihaja lesy anazy, tsy tara loatra fa mitenitsika hoe mila fanovana rafitra, mila fanovana olona, mila fanovana toetsaina sy ny fomba fiasa zay ny antsoina hoe bonne gouvernance, de ovao sahala amizay. Fa hatramizay mantsy tsy afaka niteny ny rehetra fa matahotra hoe hitanay ny tranonao, hitanay ny misy anareo, ndao amboarina eo, ndao hodorana ny tranony ranona sy ranona. Violence nge zany, herisetra nge reny natao reny. Na inona ny firehan-kevitra an'le olona, na inona ny vava navoakany, de raha samy nareo mamoaka vava miteny ratsy sy manompa olona eo zany, samy mifandoro trano eto, samy mifanimba eto, de tsisy Madagasikara, tsisy zavatra hitsangana intsony nge eto, satria tsika samy olombelona, samy nanao hadisoany tamin'ny fiainantsika sy ny vava navoakantsika sy ny fihetsikatsika e. De maninona ny sasany ihany no disoanao? Hafa koa moa hoe voaporofonao le olona fa iny fa nangalatra harem-pirenena sy ny sisa sy ny sisa. Fa mila mieritreritra atsika am'ireo institution sy ny olona mitondra rehetra. Zay mantsy ny tenenako tany aloha tany mba hampianarako antsika hoe samy tompon'andraikitra, manomboka amin'ny chef fokontany, any amin'ny ben'ny tanàna, chef district, chef d'arrondissement, tompon'andraikitra ny préfet, tompon'andraikitra ny directeur rehetra sy ny SG rehetra sy ny DG rehetra any amin'ny tsefatsefany administration, tompon'andraikitra ny ministre, tompon'andraikitra ny solombavambahoaka, ny olo-olona, tompon'andraikitra ny président république, prime ministre sy ny sisa sy ny sisa. Izay ingeny ny tenenako e, fa nareo zany nahokatsananareo ny filohan'ny république hoe miala raha mbola ireo olona responsable irresponsable reo no mbola mipetraka daholo sy tonga saina tsy hanova fomba fisainana sy fomba fiasa, tsy hangalatra tsony, tsy hanao kolokolo tsony, de miverena eo nay Jesosy Kristy no président. Za miteny aminareo fa mbola mitsotsoroka nohon'izao zava-misy zao ny fijalian'ny Malagasy sy ny fahasahiranany eto. Tadidio zany resaka zany, tsika mifampianatra satria hatramizay za vao miteny de zimbazimbanareo. Averiko foana fa misy compte efa ho 2000 compte vaovao, sasany mbola deux amis, deux followers, mbola sahala amizany mamely ahy, satria izao zavatra teneniko zao sy ny fomba fisainako no fa nanaovanareo mise en garde fa za tsy tapenam-bava fa de eto ny démocratie ary za fa. Nampandreny communauté internationale fa sy ny liberté d'expression ny olona miteny hoe eny an-dalambe ihany koa no protégenareo, parce que les Malagasy sont libres et égaux en dignité et en droit. Nous sommes tous les mêmes devant la loi en vigueur ici à Madagascar. Mitovy, samy fehezin'ny lalàna, samy migokany zay fahasoavana avy amin'ny lalàna sy ny sisa sy ny sisa. Ny fahefana fitsarana zay mantsy ny antsoina hoe séparation de pouvoir. Misy ny pouvoir exécutif, de misy ny pouvoir législatif et judiciaire. Ny fahefan'ny mpitsara de arbitre entre an'ireo fahefana roa reo, législatif sy ny exécutif. Nanao an'izany ve ny fahefan'ny mpitsara, fitsarana? Betsabetsaka ny fitarainana zay ny tanin'ny Malagasy. Raha vao misy mifampitory agny, de tsy maintsy resy ny mahantra sy ny mpitsara rehetra ny diso. Fa ndao tsika miaraka hamerina ny hasin'le firenena, ny hasin'ny asam-panjakana, ny hasin'ny vahoaka. Raha fa hanova hoe de tena ovao sala amizany. Fa ny zavatra hitako eto, raha io mentalité io ary fampidirinareo amle Gen Z eo le izy, de hifamaly faty, hifanilikilika, hifampiteny hoe ranona ny diso sy ny anina ny diso. De misy sasany tsy manaiky diso satria mety taranak'Andriamanitra angamba, de tsy nanao hadisoana teto izy nefa diso. De mbola misy zavatra tokony hovatsika azy eto amty Madagasikara ty, hoe raha fa olona hiditra any amy rafitra mpanao lalàna, de tokony mba mahay mamaky teny vazaha, mba au moins mana mahay notion de droit. Fa zay ny mahatonga ny sasany eo zay manana radio izy, de mananinona, de hitabataba olona, hanao tsakotsako olona ao fotsiny. Fa ny ahy tonga de avoakako eto koa raha avavatriko eto inareo manana radio, de mitatatata momba olona ray, de manao ma intelligent, nianatra taiza, de mahay droit taiza, de inona mba proposition de loi natolotra anao raha ohatra ka solombavambahoaka ianao? Tsisy a, satria haiko aby ny capacité nareo. Fa nareo aloha de manambola, de manana 4x4, de zay mahay vava, mahay miteny, de moramora mahay manipulation, satria misy manana radio, manana fandaharana, de kapakapa olona. Fa raha zany nanana fandaharana, sahirana ianareo tsirairay raha hanaovako anareo, satria fantako daholo ny capacité intellectuelle nareo, fantako daholo ny zavatra ataonareo ambadika ao, fantako daholo hoe tsy madio tanana ny ankamaroanareo, fa nareo miezaka handoto ny hafa. Mafy ane nanaovanareo ahy, fa za tsy mitolefoka zany, satria inona? Sisy porofo hoe nanao ratsy teto Rapolo. Samisy ony Besileo, samisy ina ty sa nanao rasy, de zao ro mandava sa nanao rasy agnay, da sy nanao, da sisy hoe zalahy boaka aminay zao, da sisy an'io, da sisy la nisy moa tsy noharamoinareo teto. Fa aza dia manitrikitrika olona raha tsy madio ianao. Aza de manitrikitrika olona miteny hoe tsy marina ny hevitra ny anina raha tsy manana capacité intellectuelle solide ianao, matanjaka tsara. Fa olo aby reto zahay reto, hitanao zay miteny de manana argument foana io, mamaky boky bontolo maro reto. Tsy hoe la ty de ho hitanareo anao nivokan'ity zavatra nysoratako ty 500 page ty. Ianareo miteny aho tsy mahay ninoninona nga, raha fa za miteny hoe tsy hanongana ny Rajoelina, de donto zay aminareo nga. Za raha fa miteny hoe tsy hanongam-panjakana intsony satria efa nanongana, de donto ve za amizany, tsy nianatra? Satria izay le toetsaitsika Malagasy, de mifanao amizay manipulation le teny tokony natao manipulation ny atao hoe manipulation de masse, de manipulena ny nampalahelo anahy le tanora io, hoe avy amin'io ny déclenchement, élément déclencheur le fa tsy rary ny fiainan'ny mpianatra any amin'ny université, tena tsy rary ny marina. De avy eo izy mba handeha aminareo any amin'ny Assemblée nationale, de nareo miteny hoe tatarao ery ama ery akianjy ery ny alahelonareo, ny fitakinareo takio eny, satria zay ny mampetipety an'le mpanao politika, zay ny maha l'aise azy. De mbola vo sady akizy fa tsy mihinan-kanina, fanohana fa tsisy jiro, tsisy rano, tsisy WC madio, tsisy dosy, mihinana sosety maraina de voatavo hariva, de mbola alefanao eny indray mandeha izy. Fa maninona ke raha mihenoanareo, de nareo ny solombavambahoaka, de vous prenez note. De teneniny fotsiny, déclaré hoe zany tsy midika fa niraisinay nareo, de tsy midika hoe tsy mahazo miverina eny akianja, fa afaka miverina, fa raisinay aloha noho ny anareo mitaraina aminay, de raisinay aloha ny fitarainanareo rakizy a, ry zandry isany, ny zanaka malala, fa tsy hoe miverenery nareo, satria zay mampetipety anareo hoe mitaky fanonganan'olona le akizy hoe mela président. De zay zany mahatonga atsika hoe miverenary tena solombavambahoaka roa, de mitovy fomba firesaka zay. Tsy raharahanareo zany, fa erinareo miverina miteny azy, avelao le olona hiteny ery, de mitsaintsitra grenade lacrymogène, sady izy fanoana igny fa nijaly firy taona reo mpianatra reo, nefa le budget mahakasika ny université mandalo aminareo ambany masonareo ao. De mba fa nieritreritra ve nareo hoe tsy ampy ny bourse, mipetraka amy trano sy manjary le mpianatra? Mahasolom-bavambahoaka anareo, de tokony halalan'zany miaraka amin'ny exécutif nareo mahasolom-bavambahoaka, afa tsy haiko hoe soloninona ianareo, Soloninona ianareo? De tsy nahafantatra ve nareo namadibady mba kely ity budget ny enseignement supérieur et de la recherche scientifique ty kely? De zay sady zany fa anticipeko ny après président république anao mbola io moa hoe avelo malakilaky, apetrao malakilaky hoe le groupe, de manomboka amizao avereno bus be ny azotsika io. Za mantsy olona lapakevitra, misy bus be marobe io hein, de décentraliseo, asio isaky ny université, de asio point. Tsy hitako moa anaovana ny bus maro, mbola marobe zao, 100 no tonga, mba ameo 10 amin'io rangah ny mpianatry ny université a, satria tsy ampy ny bourse hanaovan'zalahy va et vient bus eo. De négociena le coopérative ny 119 ohatra ireo ny firy hoe bazafady amizay, fa tena misy bus mpanjakana reto mandeha courant chargevatsika rehefa tsy ho tapaka intsony ny jiro, de mba hitaditra an'io mpianatra io, fa kosa misy ticket le izy, de misy carte d'étudiant hoe les étudiants irery hany no mandeha aminy zay. Manomboka amizao nareo rakizy, de takeo ny carte d'étudiant na mirotsaka andalambe agny zany, de mba hanangatra amizay koa, hiteny mafy an'ireo mpitandro filaminanareo hoe raha mba fa eny le carte d'étudiant, de tena étudiant mitaky ny zony marina igny. De io bus be io, président, tena angatahako zany hevitra koa za moa atao hoe donto, fa aiza koa olo donto de avoasoratry boky be salamo reto zany 500 page. Tsy donto zany aho, fa tsy raha hiteny fotsy sady tsy henoanareo. Io bus be io zany hitateratsika ny mpianatra io, va et vient derrière ny point de ralliement, tsy atao amin'ny arrêt zay mbola manana fahefana handoa frais, de ataovy samy hafa ny arrêt, hoe ary ny arrêt ny tena vrai étudiant miaraka amy carte d'étudiant, de sahala amizay koa ny any Dego, université ny Dego zay mipetraka amy ville sy ny sisa, sady manaraka fanadiovana, manao assainissement nareo responsable universitaire, hoe tsy azo ipetrahana olona tsy mianatra ntsony ny ao amy cité, fa velao ny tena vrai étudiant manana carte d'étudiant nipetraka ao. Fa raha fa manomboka manananaka ianao, manambady, de tsy tokony mipetraka ao amin'ny cité anao ah, na tsy eo Rajoely, tsy ahoako any, tsy ahoako, tsy ahoako na hoe na iza nge za mpiasa-panjakana foana e, fa za miteny ny zavatra marina fotsiny. Bonjour Grace Rasoloson, miteny fotsiny aho, Mba ahafantaranareo hoe hay zany système araka ny teneniny Laza, namana Laza Razaferson no pourri eto, fa tsy olona nge ny problème sika, fa le système nge zany. Zavatra teneniko zany hoe système parlementaire malagasy, ahoana ny roaziny le zavatra ataony ao, ahoana ny procédure famakiany le loi de finance? Moa ve misy amy teny gasy iny loi de finance igny? Satria ny ankamaroandry zalahy ao, za tsy miady aminareo député, misy tsy mahay miteny vazaha ao, de nefa miteny vazaha le loi de finance. Fa mba mahaiza atsika gasy, rehefa misy olona miteny zavatra marina de henoana. Raha ianao manao compte fake ny teny teo igny zany, engany mba inao no filohan'ny république na ho premier ministre, de zay mba fangatahako hoe io bus be marobe io apartaho eraky Madagasikara amin'ny université, mba hitatitra ny ankizy, de au moins zany mba misy participation ny université atao anatina budget universitaire le izy, amy maha budget autonome azy, hoe ty misy carburant na bus, na ty misy courant chargena an'io bus io, de misy zavatra maivamaivana eo ry zareo a, maivamaivana le fiainany ho anareo hitondra ho ao, satria ny ahy mbola tsy toroko zao hitondra eto, mbola tsy toroko zao, fa mbola nareo miady toerana io melianina mba hanaovanay azy. Kanefa raha vao tsy manaraka an'izao teneniko zao nareo, tsisy zavatra hanjary eto. Io Jirama io mbola raha mbola mipersiste ny problème ny Jirama io, ho sahirana ianao haka an'le fitondrana na androany na rapitso na afakapitso. Fa mba mihenoa namana, mihenoa olona manana écoute. Objective ianao, écoute empathique hoy ny namantsika teo hoe mba hiaino le zavatra iainan'ny vahoaka malagasy, iainan'le mpianatra, fa tompon'andraikitra ianareo solombavambahoaka e. Oui, majorité izy njakamy, fa misy solombavambahoaka na sy majorité anao afaka manao proposition de loi. Ny lalam-panorenana manome an'izany rahalahy, manome alalana ny député anakiray na sénateur anakiray hanolotra tolo-dalàna mba hampandrosoana ny firenena. Fa raha mbola ianareo mbola manala hoe tsy tompon'andraikitra ireo solombavambahoaka reo, de nareo misy mpamono ty firenena ity. Ah, za tsy mandeha any, za fa niteny hoe tsy mandeha tseny, za tsy hirotsaka an-dalambe, za tsy hirotsaka an-dalambe namana. Efa niteneniko zay, za tsy hanongana tsony. Efa nanongana Ravalomanana sy Ratsiraka aho, de ahoana mbola torenao hanongana an'iza? Saika tafanongana ny Hery Rajaonarimampianina, fa soa ihany fa mbola teo Jesosy sy Andriamanitra tompony Jehovah tompony maro nandrara aza mandeha agny lah. De zao koa za rarany Jehovah tompony maro, aza manongana tsony lah, fa 1 jamais deux zany, 203, 204, 205, non, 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 non. De inona ihany zany za himehezan'olona ngay za, araka ny hirany Samoela hoe ianao de efa jereny vahoaka manongana foana, manongana foana, de za hoe de hanongan'olona foana, de hanongana foana zany za, de nefa tsy hitako ze olona avy niaraky nanonganako za ohatra tsy miraharaha sy mihaino ahy, satria atahorany honao sao de lasa lavitra. De rehefa lasa lavitra moa de manino? Raha hevitrako zao ny arahinareo fa mandroso ny firenena, na tsy voatery zany nge ny tondra eto, na tsy voatery zany no inony, fa manokatra ny saitsika vahoaka malagasy aho hoe misy olona responsable ao. Ka raha mbola ireo responsable reo koa tsy tonga saina hoe tompon'andraikitra izy amin'ny fijalian'ny vahoaka malagasy, fijalian'ny mpianatra, fijaliana misy amitsika eto, de ireo olona reo ihany ny hanao manipulation, de reo ihany hanongana zay apetraka anareo zany zay teo, zay olona tianareo zandry hatao président na atao premier ministre na atao ministre io, mbola avy amin'ireo député reo ihany no hampisaoty azy sy habrûle azy, sy ireo sénateur reo, mbola ireo olona mpanao politika reo ihany, satria reo tsy hiova fa manilika andraikitra ireo, tsy hiova fa ny capacité ny eo borné, bloqué amy zavatra ray hoe raha va tsy mety aminay ty de miala, fa zahay tsy hiala fa zay eto. Raha vao reo olona reo tsy mahatsapa hoe tsy ampy ny analyseny sy ny raisonnement sy ny conception sy ny solution proposeny, ny perspectiveny, raha aminao mémoire ma tsy maintsy zany ny zavatra. Inona ny problématique eto? Ego ny problématique atsika eto Madagasikara. Il y a des gens qui fait semblant des intellos, mais ils ne le sont pas. Misy olona mieritreritra eto intellectuel, fa tsy intellectuel izy, tsy mahay. De misy olona manana ego hoe za rehefa tiam-bahoaka, lanim-bahoaka, de za no andriamanitra kely eto amity Madagasikara ty. Diso daholo. De raha mbola ireo olona reo anefa no mijanona eo, ry génération zandry marina, na mijanona izy, fa kosa raha tsisy ova de mbola zao ny fiainatsika zao, fahantrana zao. Za zao hoe olona tonga saina, de ny olona tonga saina satria nisy erreurako, ny erreurako de ny teny fotsiny aho fa tsy nanao pression tamin'ny mpitondra zay ny fandimby, nanosokevitra fotsiny aho fa tsy nanao pression, satria olombelona ihany ny tena. Za manaiky ny erreurako hoe ho aiza moa izaho raha ohatra ka mitabataba anatina fanjakana anakiray matanjaka, de ho samboriny aho, de gadra, de izy ny hamelona ny zanako. Tanareo zay le hadisoana, mea culpa. Tia tena loatra aho, matahotra sy satria za efa kamboty voateraka 12 andro, maty ny raiko, de reniko rery ny taizahy, de tsy tiako hoe gadra koa de sisy mpitaizany zanako. Fa raha ny raha tsy mety anatina fitantanan-draharaha-mpanjakana sy ny fanaovana politika atao Madagasikara de betsaka miteny ihany aho, fa asiako frein sao de tapaka ny lelako itoliara zay ia lelanao koa ho tapaky, Eo le hadisoana, satria manomboka manao jeu rariny kosa. Za tsy biby fa anao moa za hanao viveriny aiko za rery, fa raha hitambarany io samy manao viveriny ainy, de samy kamboty velon-dray, samy gadra, gadra atsika zany miteny le marina, de samy tsy mahita atsika daholo ny zanatsika. Là je suis d'accord. Fa kosa za rery no hijabaka, za rery no higadra, nefa maso besika sy ny sofy besika samy roa ny sofina sy ny maso ny vava ray afaka miteny. Samy mahita atsika fa samy mijaly, samy mahita atsika fa misy manondrana ny harem-pirenena, samy mahita atsika fa mijaly amy dahaly ny olona, samy mahita atsika fa mijaly amy kolikoly ny olona. Fa maninona tsy miaraka miteny? Satria matahotra gadra, matahotra voaroaka amin'ny asa, matahotra ho abrogé. Eo zany ny tambarako aminareo hoe samy diso, za manaiky ny hadisoako satria mba tia tena koa indraindray, fa ho aiza ny zanako lezy? Zanako mbola kely nge. Tena nareo miteny hoe enao lasy, ekeko, j'assume, tena misy lâcheté, fa kosa za tsy mitovy aminareo sasany loatra, fa za araho ny fandaharana nataoko hatramizay, fa miteny zay tsy mety, miaro ny vahoaka madinika foana aloha aho. De gaga ny olona fa manino olona tsy gadra, ka ny aho ny zavatra tena marina sy ananako porofo amy taratasy hoe ty ny porofo hoe tany anina ty, de ny ravany anina de miditra aho. Fa raha vao tsisy porofo, sahala amin'ny ataon'ny sasany amy Facebook, magnaratsy olona fotsiny, tsy miteniteny fahatany io, za tsy miditra. Za tsy miditra i zany. Marina ny le système teneniny Laza Razaferson na Laza Razaferson zany, fa vao nivoaka teny an-dalambe tegna ny voaroritra amy tongony, voasambotra. De ekenao ve enao zany rorotin'olo amy tongotra anao, nefa anao fa lehibe ny zanakao, hoe igny papanay voasambotra noho n'inona hanavotana ny maro anisa, nefa le maro anisa sy tonga saina hoe fitiavan-tanindrazana, hoe patriotisme inona? Non, tsisy an'izany io. Na io resaka sosialy io, anao hampandroso ara sosialy olona, raha tsy mihinan-kany ny vady aman-janakao, tsy mianatra ny zanakao, aona moa ny anaovanao hoe za héros? Ry zalahy sasany reo manao héros reo nge ka manana ny ampy izy, manana ny ampy ange reo député misy sasany hoe zay grave, zay mpiteny foana, efa manana ny ampy mihinana ny vady aman-janany, tsisy tebiteby voalohany hofatranony, na mety fa nahavita trano izy, tsy mandoa trano. Fa ianao zany sady vesaran'le problème social économique no mba te handray anjara amy raharaham-pirenena, de tsy maintsy dozenao gnanao, dozena le izy. Fa raha sahala aminahy ty zany, milliardaire ka tany andafy daholo ny zanako, mba tapahako ny tanako fa androany fotsiny aho de nivoaka an-dalambe niaraka amireo mpitolona reo, miala daholo reo rehetra, fa tsy zay ny zava-misy. Za tsy afaka andeha any andafy, ny zanako tsy afaka hampandosoriko any andafy, za tsy mana ninoninona, de araka an'izay vitako ny tolona ataoko sy ny resaka avoakako. Fa raha za io zany fa fantako hoe maty aho androany ka mipetraka amy kavanany ray mahefa ny zavatra rehetra any amy paradisa agny aho, na amin'ny afo be tsy tena may, satria za tsy namono olona, tsy nangalatra, tsy nanao kolikoly, mba amin'ny antony le température hisy ahy amin'ny afo be ao, de hitovy amiko ny zanako tsy nanao kolikoly fa afaka tamy concours manodio ny concours. Rehefa maty aho zany, amy tolona hoe tena concours hadio, fanadinana hadio, fianarana madio amin'ny université, de hitovy amiko za nahatra kely avy any ambanivolo pieds nus igny ny zanako zany, stylo ny nampiasaiko, de sahala amizay ny taranako reo, de ty aito fa foiko ho any tanindrazana ny aiko. Fa tsy zay ny zava-misy ô. Ho aiza reo taranako reo raha za mitsipaka maty, raha za voatifitra iny? Moa ve hanana chance mitovy amiko hoe kamboty, de lasa administrateur civil, lasa juriste publiciste, de lasa administrateur civil, de mampianatra amin'ny université? De eo zalahy gagagaga efa maninona mba kely manana ambava ka zay mampianatra, de mba misy RER kely supplémentaire ry zareo ino zany le tsy atorian'andro aman'alina mampianatra, manao préparation na fampianarana sy ny sisa igny anie mba tombony, satria ny olona rehetra, mpiasam-panjakana rehetra afaka mampianatra. Fa miverena atsika eto ambonin'ny tany, atsangano tsara ny tongotra roa. Fa raha mbola io toetsaitsika io zany hoe zay manana hevitra de petafana amin'ny Facebook, zay manana toetsaina hoe zao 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 ny tokony atao, zay mahasamy miteny de ho kapaina, satria torinay zao ny mitolona, de lasa mahazo miteny zany, tsy izy, tsy liberté d'expression zany. C'est pas ça la démocratie, c'est pas ça qu'on vit dans une république, c'est pas comme ça. Fa zay za moa zany tena mandefa, mandefa, mandefa zany vidéo mba hampiverina ny saitsika, ary mbola alefako koa ny videoko zay, ny action nataoko taloha, hoe ay kaiky le zalahy ty fa niteny mahakasika Jirama, hay izy io fa niteny mahakasika sosialy, hay izy fa niteny nahakasika ny fampianarana, hay izy fa miteny nahakasika ny fijalian'ny vahoaka malagasy amy lafiny rehetra, indrindra ny any ambanivolo, satria fantany ny any ambanivolo, mipetraka tagny izy, hay izy fa. Fa ny resaka mahakasika ny kolikoly ataon'ny mpitandro filaminana any ambanivolo, le mody hoe tsy mahazaka anana fa tsy maintsy mamonoana akoho sy amonoana gisa. Fa ny teneniko daholo ange zany fa nimehezanareo ao, nikakakaka nareo. Satria zay ny problème-tsika malagasy, rehefa misy olona idole tsika de le na tsy mahay n'inon'inona le idole de iny fotsiny hoe ny mahay. Non, ndao amizay tsika efa ampihaino. De ndao sika, misy olona moa nanome soso-kevitra hoe maninona raha miresaka amin'i Paul Rabary de miresaka amin'i Laza Razafiarison. Mitovy ange ny niveau-nay. Afaka mifampiresaka. Mbola marobe aza ny olona agny ry Brice mahafantatra ny ambanin'ny tany ato. Zay ministra androray de nikapaina satria hanatoro ny malagasy ary misy harena, ary misy harena, ary misy harena. Na Paul Rabary zany tsy tokony hadisoany. Satria izy niteny ray aman-dreny na nidisoanareo an'i Paul Rabary hoe na tsy nianatra na tsy manam-pahaizana de afaka milatsaka ho filoham-pirenena. Afaka milatsaka député. Afaka milatsaka sénateur, afaka milatsaka maire. Marina ange zany zavatra tenenin'i Paul Rabary zany. Firy amin'ny député kay zany intellectuel manana diplôme nianatra tamin'ny université? Firy amin'ireo? De firy amin'ny maire antsika ireo nandeha teny amin'ny anjerimanontolo? Fa maninona tsy mifampihaino? Ny an'i Laza Razafiarison zao resaka système. De mila ovana le système satria système français io, système mpanjanaka, de na io système judiciaire io, resaka fitsarana io, io no nanaovan'ny frantsay le olona mpikomy tia tanindrazana tamin'ny fanjanahantany. De nefa samy fa malagasy zao de mbola averintsika le izy hoe ranona tsy mitovy hevitra anaovana amoron'ny dossier de gadrao. De fotsy volo ao am-ponja ao na mihitsaka na tapaka lalan-drà voan'ny AVC de tsy afaka miteny intsony. Rahoviana ny mpitondra ho avy sy hifandimby eto vao tsy hampiasa ny fitsarana ho fanampepohana sy fanapenam-bava sy fanimbana olona? Rahoviana izany anie mila jerena fa tsy hoe ah, miala président fa hiova ve ny mpitsara sika? Tsy hiova ve ny administrateur civil mitantana ny lafitany sy any hiova ve ny fonctionnaire? Hiova ve ny mpiasan'ny douane tsy hampiditra fitaovam-piadiana eto sy hampiditra cocaïne? Hiova ve ny inspecteur des impôts sy ny contrôleur des impôts sy ny mpiasan'ny finance mba tena hitaky le hetra any amin'ny karana sy ny sinoa sy ny vazaha sy ny mpanambola hoe le tena hetra tokony naloa no mirotsaka ao amin'ny kitapom-bolam-panjakana? Firy ny fausse déclaration ao amin'ny ladoany ao? Firy? Za vao naheno fa misy sinoa eto sy karana ny fampidiran'ny moto mba tsy ho tsy dodan'le hetra de ataony pièce détachée avy any de ataony anaty conteneur nefa moto an'arivony. Vola tokony hiditra amin'ny vavantsika. Vava tokony vola tokony hiditra amin'ny fampianarana ny zanakatsika. Vola tokony hiditra hanasoavana ny jirama. De olom-bitsy no voky aminy. De mitodika amintsika rehetra aho. Ho enareo mpitaky hetra. Re tena hetra ve ny takinareo? De nampidirina ao amin'ny kitapom-bolam-panjakana. De zay no mahatonga antsika fanjakana androsy mangataka amin'ny Banque mondiale sy ny FMI satria tsy mahavelona an'le fanjakana sy mampiodina ny fanjakana malagasy ny hetra miditra, ny recette, ny vola miditra. Ressource na recette le mahatadidy anazy nareo mpianatra ko amin'ny finance publique. Raha vao mijanona zany fanampiana ny FMI, fampidiram-bola ny FMI sy ny Banque mondiale de crise tsika satria tsy ampy antsika ny hetra miditra, tsy ampy antsika ny recette. De zay zany no itenenako eto fa isaorana antsika rehetra, somary lavalava le izy de averiko foana. Raha misy mahavoakitika ny zoron-dambanao ny zavatra teneniko de aza tezitra. Raha misy mahavoakitika ny zoron-damba satria iza koa ny hanadiso ahy fa ireo hetra alain'le mpitaky hetra de tsy miditra amin'ny kitapom-bolam-panjakana fa mibirioka amin'ny zavatra hafa. Iza koa no mbola hiteny an'izay hoe ny zavatra miditra avy amin'ny ladoany eo misy tsy voacontrôler, tsy voajirika. Fa avy aiza? Misy cocaïne nga eto Madagasikara eto? Misy rôrô nga eto famboarana rôrô sy ny drogue manimba ny tanora amizao avy aiza no miditra ireny zavatra ireny? De tsy haiko na nialatsaky ny Andriamanitra avy any ambony sa nitrebona avy any ambany tany sa nilatsaka avy any an-danitra ny zavatra rehetra tsy manjary eto. De mivoaka avy aiza, ry douanier, ny volamena, ny sokatra, ny gidro sy ny zavatra rehetra? Mila miova daholo tsika rehetra zany ange le niteneniko hatram'izay. Mila mandray andraikitra daholo ny tompony andraikitra rehetra e. Fa raha anadio ka misy hazo anankiray manelingelina, de droto hatramy fakany, fa tsy modiny raviny fotsiny katsanana, de mitsiry eo indray le izy, de ravina ratsy indray, de mbola modiny ihany katsanana. De manao inona ny anaran'izay, ry ankizy ampianariko? Ny contraire ny cercle vertueux de cercle vicieux. Tadidin'ny mpianatra fa reny ah, de tena mazava ny fagnazavan'ity mpampianatra ty, ry zalahy, raha mampianatra zay le raha misekoly. De io le cercle vicieux io zany ny zava-misy, nefa ny tokony ho izy cercle vertueux zany. Ny zavatra toetra tsara zany tokony hihodina eto, mampodina ny machine administrative, mampodina ny machine politique, mampodina ny institution. Tokony toetra tsara fa tsy toetra ratsy, satria mivadika tsela amizay de cercle vicieux. Mandrodana anao androany, de afaka eo koa anao maroda. De zay niverenako amle fangatahana ny fahaleovatena tena izy. Tsy tokony any la France any ntsony ny baiko hoe ranona no ataovy zao, tsy tokony Union européenne ntsony ny baiko hoe ranona no ataovy premier ministre, fa avelao izahay Malagasy samy Malagasy aloha manendry zay olona tiana hitondra anay sy mifidy azy zay olona tiana hitondra anay. De rehefa avy eo nareo mampiditra an'le fampidiram-bola, manao ny coopération multilatérale tsika, de manao ny coopération bilatérale. De le coopération tadiavinay gagnant gagnant gagnant, win win ny anglophone. De meo zahay fahafana, vraie indépendance, de apetrao le vraie souveraineté tsika Malagasy, tsika midécide. C'est nous qui va décider hoe zao ny atao eto, zao ny atao eto. Raha misy système tokony ovana de ovana, raha misy rafitra tokony ovana de ovana le izy, de raha misy olona tokony ovana de ovana. De samy tokony ho tonga saina, samy voanatra zao. De misaotra anareo Gen Z nananatra anay araka an'le niteneniko tany amin'ny fandaharana anankiray, fa tsy de betsaka loatra nijery azy, fa nipazoko moa zao mibetsaka mpijery. Misaotra anareo Gen Z, le tanora génération Z zao, satria nareo zany de sahala amy zanaka ganagana. Ny ganagana rehefa foy, de ny zanany mitarika ny reniny mandeha any amy rano madio misy trondro hihinanany, sakafoanany zareo. Fa soa ihany nareo fa tsy nanao sahala amy nataony sasany, sahala amy reny akoho. Reny akoho rehefa mahafoy, de ny reniny ndray nitondra ny zanany eny amy zavatra maloto, mitsangoka maloto eny, manao zavatra maloto. De rehefa nitarika zany, raha fenao lehibe ray aman-dreny manao toetra ratsy, de manaraka an'igny ke ny zanakao e. De zay ny ataon'olona hoe tel père tel fils e. Fa hoy manana fahendrena, adala zay toandrainy. Fa misaotra anareo nanao an'le resaka ganagana igny zany, ry zandrikely, ry génération Z. Misy aminareo koa moa de efa mankahala anahy koa ah, zay aza japina paolony inona hijapiko anareo, fa za manana ny tolonako nareo ne zao vo indray manonga mpanjakana za, fa indroa ary ny any réussir e. Mbola resiko nareo zany, mbola resiko nareo, satria za 2002, 2009 na voaongana rehefa nanongana. De dikan'izay mba heno ihany le zoko rehefa miteny. De igny zany le hadisoanareo génération zandry, he te éliminer les générations taloha to. Tsy ho fatinareo daholo zay, tsy ho éliminer nareo daholo zay. Zay ny nianatra talohanareo e, zay ny manana expérience talohanareo e. Fa za midiranareo, fa kosa rehefa manomboka manao compte fake nareo miaraka amle satroka sy le zavatra igny, de hoe tsisy ilana anao ry Paolo sy ny sisa. Non, misy ilana anaka ianareo zao, misy ilana anareo. Nareo mbola tsy diplômé zao, fa misy ilana anareo zao, fa vao maika inona azy stopena io Base Toliara io rehefa tsy tena stopena ka. Fa igny hoa mbola sujet atao eto zany, manomboka miteny amizao, satria za tsy manana radio. De eto za no mampianatra, de mampianatra ny tenako, satria za koa no mampianatra ny tenako. Zay ny sangalarako zay ny tsy ampanjariako ny volamena ho lasa bolongam-bato, mba tsy sao de hanenenana. Fa kosa tsy zay nenina za le namana, fa zay ny X, fa tsy X-Men le nene moa zao, X-Men zay ny tsy nanaovana ratsy io e. Fa kosa mbola misy zavatra tsy akadina anoloana marina koa azy hoe nareo mpisolelako izy, de nareo ao foana anatin'ny fitondrana, ka zay mpiasam-panjakana ke, ry zandrisany. Igny zany zavatra diso koa aminareo e, satria zay tsy afaka asa privé. Rehefa navita fianarana tamin'ny université de nanao concours nahafahanay, fa tsy hoe mpiasam-panjakana nampidirina fotsiny koa tamin'ny ministère. Nanao concours de nibosy, de afaka, de afaka savaina hoe nanao kolikoly ve nahafaka azy. Zaho aloha tsy nanao kolikoly, na ny nahitako 50 000 zay nanaovana droit d'inscription, fa sahirana, fa tsemboka satria kamboty na za, tsy tokony zao ny fahaizako, fa noho za tsy mana ninoninona de tsy maintsy nanao concours mba hiasa. Fa raha za io zany na zanaka mpanakarena, efa professeur agrégé en droit za zao, fa za tsy nana ninoninona, nahantra, de tsy maintsy nanao concours, de mba afaky par chance, afaka sady mahay koa moa zany teo ny chance, satria mbola nanomboka ny asa ny Bianco tamy 2023, amy 2003 nahafaka anay zany. Niambina tsara, nahazo financement tamy Norvégienne sy ny raha ny Bianco, de tena niambina le fanadinana. Fa amizao fa goragora ny fanadinam-panjakana iny koa zany. Zavatra tokony jerena, tsy manao kolikoly. Tena misy kolikoly io, tena misy kolikoly amy fanadinana io. Misy tena nandra tsy mahay fa de afaky, de gaga anao nahafaky an'ity, na miconstruire phrase tsy haindra zalahy fa izy afaky zany daholo. Mila jerena hoe aiza ireo boekely reo zany, tsy ny sipakely rehefa mahavita fianarana avy ary mianatra ho chômeur zany daholo. Mila jerena zany système zany. Marina ny laza Razaferson, le système, misy système éducatif atsika sy ny système na administratif amle voie de concours mba jerena. Ina ny valina ry Céline Joe? Mba valio azafady izy metra le fanotanina de valiko e. Zany le olo ny resaka, olona ny firesahany sady lapa-kevitra no, fa ny problème zay zavatra voakako hoe de manahirana ny sasany igny zao. Tsisy nanapo hoe responsable ny parlementaire, responsable reo sénateur sy ny député reo, responsable amy fijaliana sy ny fahasahiranana igny zao. Tsisy mahasamy teny, fa za mahasamy teny izy, mahasamy teny iny zany, satria responsable zalahy reo, fa mandalo aminy eo le boky be zala amity, mandalo ambany masony eo, fa tsy haiko na mety ny olana, mety tsy responsable azy le tsy mahay mamaky teny frantsay ny sasany, de tsy hay ny dikany hoe ino ty le lecture zany, satria mety manao lecture diagonale ry zalahy. Le izy koa misy hadisoany hoe boky be sahala amity ve rangahy, de forcenao 15 jours izy amaky anazy amy teny frantsay, ah, sahirana, de ataony lecture diagonale, de mody mamadibadika sahala amizao, de manao dimy deboka, dimy deboka, dimy deboka, dimy deboka, dimy deboka, dimy deboka, nefa fiainam-pirenena anaovana dimy deboka. Avy eo misy mpanatra sandwich reo, de misy matory aloha, taitra tamiko lany sa tsy lany, manangatanana i raha sy ny vakinao ny lany ho anao lany, lany tsisy fanitsiana, de mamory mpanao gazety, lany tsisy fanitsiana le loi de finance, tsisy rectification, tsisy ninoninona, de ao kaiky ao zany ambany be le tetibola amy fampianarana eny ambaratonga voalohany sy ny fampianarana ambaratonga ambony sy ny fikarohana scientifique, ambany be ke le sosy ao, sy mahavoaloha bourse, sy mahavita ny logement, sisy ninoninona, sy voalohany ny indemnité ny mpampianatra. Mbola betsaka ny mpampianatra FRAM tokony ampidirina ho mpiasam-panjakana, kaiky tsy voasoratra ao le izy, tsy fantatra amy nombre, de miala bala ry zalahy hoe ataovany an-dalambe ny firesahana amy mpianatra, satria mahafalifaly azy miala président Rajoelina, nefa izy responsable, de tsy tia handray ndraiky izy ireo izy ao amin'ny palais ao. Tsy tiany zalahy ho raisinao nge ndraiky izy, satria mahafalifaly azy ny ery, nefa tsy fantany fa responsable izy. De raha mangataka zany ndraiky izy ireo, raha vao daholo ny androm-panjakana zay no hoteneniny eny akianja igny, de vetivety reo hiantso anareo raiky izy. Tadidy izy resako zay ry zandry, malakilaky ndao resaka trano ty ka ndao resaka atao palais Tsimbazaza, fa ato ny lapan'ny demokrasia, fa tsy eny an-dalambe ny lapan'ny demokrasia, fa ato, satria sady mihinana no manameloka ny sasany, nefa samy diso. Matotsika tsy mandroso, de samy diso le mpitantana, na ny olom-boatendry, na ny olom-boatendry, na ny olom-boafidy, samy diso daholo. Mbola anaovantsika raha io todisoa, mbola anaovako zavatra igny, mbola anaovantsika sujet. Hitanao zao, sujet sika manaraka le resaka douane sy ny impôt io, hoe avy aizany miditra an'izao, de avy eo tsika miresaka tsy fandriampahalemana, de avy eo miresaka le système social, satria misy caste eny amy social igny, de avy teo tsika betsaka ny zavatra azo resahana, betsaka, satria ny tena problème tsika eto koa nge, tsika po mahantra e, de marefo, pauvre et vulnérable, de mbola resahana daholo zany hoe ho an'izay premier ministre sy ny gouvernement vaovao hitondra eo, de zao no tokony hitondrana anazy, zao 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 zao, satria le teo taloha teo tsy ny hainy, fa na mitabataba ianao amy fandaharana. Tamy teriterre tao moa zany nampalaza anay ao zay manazava zao fa sy fa manomboka manohitra ndray Paolo. Raha fa za miteny zao, tokony ataony zao, tsy mety zao, mety manohitra ndray lery. Raha mpanohitra anareo ve tsy fa nilatsaka ry andalambe ry sahirana angenareo raha za midina igny zany. Manan'olona marobe to Tananarivo eto ary mbola havoriko ny olona koa atsoatso, de hitanareo ny hamariny hoe haina inona ny tsy nahalany an'le zalahy ty tsy miamboa didy ty teto tamy premier arrondissement. Système zany, système électoral ny tsy nahalany, ka tsy malahelo toerana fa marobe ny zavatra maro raha sy mizaka hoe zana raha izay maro raha sy mizaka amity tanà ty, hoe ny carnaval ko tamin'ny famaranana ny campagne électorale efa mivoaka ary amy ranon'Anosy ary zay mbola amy 67 agny vodiny. Raha nisy kely de tratrany lohany tarihiko miaraka amy moto ny vodiny le olona nentiko nanao carnaval. De ahoana ny tsy ahalany ahy amizany? De zany ve de ho 13 % fosiny olona sala mivitsika regny, de 13 % ny azoko eto amy premier arrondissement? Fa zay, c'est un système hoy Laza Razafiarison zay, ny système électoral hoe maninona no i olona manan'olona tian'olo igny zany sy lany zany. De za zany sy lany, de bokabokainareo amizay ao enao zay sy lany ny latsaka mbola le nampiasa le système sy manjary igny miteny ao enao zay sy lany, sy tian'olo eto havokako olona koa, de milefa anao miteny io mipitsiky teto anao mba tena marina anatrehan'Andriamanitra hoe retoka le olona an'le izy tsy de inona ny tsy nalany azy amizay. Hipetraka le question, fa io tsy maintsy averiko, alaheloko za koa ne mba victime le système, tena victime ny système électoral zay eto. Fa za tsy makalagy, za tsy mbola, za tsy hanohitra an'izy anizy taona hoe ndao hanongana, satria fa reraka manongana fa indroa zay, de za ve de hanongana foana? De nefa za tsy za de zao foana, de tsy hitako na nitarehako zao bontolo, tsy hitako tsony hoe mbola hanongana ino koa, fa ratsy tarehy ve de mbola hanongan'olona koa aho? Za tsy hanongana ao na de tsy tianareo aho, na de tsy tianareo, na de tenenareo tsy mahay aho. Tsy mahay ve de hahavita boky sahala amizao zalahy? Grave ihany ane manao an'ity sy matorandro manalina, fa zay le izy. Inona tsy mila, tsy mba mila valiny amy Paolo reraka izahay miandry resabe ty. Ino mba entinao miala sa tsy miala andry? Ka io anjaranareo io moa zany. Hitanao misy fanontaniana amy Baiboly ao, manontany amy Jesosy hoe: "Mpampianatra ô, maninona ianao manasitrana olo amin'ny andro sabata?" Za zany démocrate namana, républicain. Inona no tenenin'ny lalam-panorenana? Za mpahay lalàna, de za va hampianatra lalàna diso anareo? Ary misy zavatra saika tsy niteneniko fa ho teneniko le izy. Raha esorinareo Rajoelina, président Rajoelina, saika tsy niteneniko fa teneniko fotsiny mba hampisaisana atsika, fantako nareo fa nadiso ahy, de afaka milatsaka izy amy prochaine élection, satria tsy tapitra ny mandany. Ny tenenin'ny lalam-panorenana, deux mandats non renouvelable, de raha fa tsy tapatra ny mandany, de tsy miteny ny lalam-panorenana hoe tsy mahazo mirotsaka ntsony ny olona mandat ray sy atsasany. De tandremo sao de tratrany piège, satria mety amy Facebook na tsy fantako izy no mety na mikoma, mety ho resy, fa hitako izy mbola mandeha eny any ambany volo sy ny sisa, mbola mifendraka ny olona manaraka azy io, sy de tratrany piège io, fa afaka mirotsaka io olona io raha amizao izy no aongana. Hafa koa izy midémissionne, nefa za sira fa tsy démissionne izy, fa raha tsika ny manongana azy, de tsy vita, tsy tapitra ny mandat, de tsy de mandat izy zay fa mbola hay mandat. Dikany mandat mantsy fe-potoana fiasana anatin'ny 5 taona. De miresaka fotsiny za ma analyste politique azy sy ma publiciste, juriste publiciste, fa afaka milatsaka izy amin'ny élection manaraka, satria raha fa voaongana izy, de nareo miteny hoe tsy tianareo ny président ny Sénat, nefa zay ny anatin'ny lalam-panorenana, de mbola handika lalam-panorenana fanindroany zany ianareo, de efa anahirana zany amin'ny resaka lalàna, hanahirana zay miresaka lalàna, satria raha fa handika lalàna indroa intelo eo ianareo, de tsy hanana rariny tsony. Tsy hanana rariny intsony raha mbola mandika lalàna hoe sy ny président ny Sénat no mitondra, de mbola mandika an'le lalàm-panorenana isika zay. Jereo tsara ao amin'ny article 80, 85 fa ny président ny Sénat no mitondra rehefa tratrany empêchement na destitution ny président ny République. Nefa za fa mijerijery Facebook, ah, tsy ekena iny président ny Sénat, tsy ekena ahoana zay ny tenen'ny lalàm-panorenana. De rehefa tsy anaiky samy handrava ny institution nareo, de mety lasa de directeur militaire ho aho, fa c'est pas forcément ho directeur militaire ho entina miaramila, fa mety transition. De anatin'ny transition hanomana fifidianana le olona ao amin'ny transition, de afaka milatsaka le olona mbola mandraray zay le izy. De miteny moa le namany eo hoe namono olona. Misy ny antsina hoe notion de responsabilité, ny maha tompona andraikitra, hoe iza ny nanao le acte, iza no nitifitra, iza no namono. Zay nke ny resahako le resaka herisetra avy any ambony. De tsika koa aza manao provocation amporisihin'olona de lasa sorona. De tandremo koa ny mandroba, fa raha fa mandroba ianao de sahala midahalo any aminay voatifitra. Ka ianao zany mody tsara hoe anatin'le tolona sy ny fitakiana ianao no handroba, de tsy dahalo zany ianao satria mpitaky. Tsia, dahalo, mpangalatra, mpandroba. Ka raha voatifitra ve de héros? Héros ve ny olona mpangalatra voatifitra? Non. Tandremo ny zanatsika ry zareo, tandremo le havatsika, mila mifananatra atsika, mila mifanatory zavatra, fa tsy hoe anatina raha zao de lasa zany za andeha hamonjy ny bijouterie ary de hangalatra satria za mpitarit'olona, de afaka zany le maha mpangalatra ahy. Non, mpangalatra ianao fa miafina anatin'le tolonan'olona ao ianao mandrobako, dahalo ange zany. De firy ny dahalo maty taminay tagny nandroba ombin'olo zay, de iteneninay, ah, héros-nay ve de vonoanareo? Non, aleo tsika samy misaina zalahy, samy misaina atsika, de samy madinika, de samy mijery amy maso tsy miangatra, de zay ny evitena. Tandremo ny guerre civile, tandremo ny adipoko, tandremo ny fifamonoana samy Malagasy, de tandremo ny fiantsiana, tandremo ny herisetra, satria lavalava loatra de lany méga, fa misy tsy miala angeto fa de eto foana mijery anazy satria matavy le resaka n'olona mahitsy, resaka n'olona tsy mitanila. Fa le zavatra marobe mety misy olona tezitra amiko anie zany nahatafateny teo hoe raha onganareo io président io de tsy lany, tsy tapitra ny mandat, de un mandat izy de afaka mibriguer deuxième mandat, de nefa izy fa tratrany piège ny teny tamin'ny kabariny fa hanaraka ny lalam-panorenana izy. Dikan'izay raha tapitra ny mandany de tsy lasaka ntsony izy, de zay no nampiarako azy. Fa marobe zao mety tsy tian'le raha teneniko, fa hitako aloha fa maro ny tian'ny zavatra teneniko, satria za miteny marina, za miteny am-pitiavana, za miteny amy maha Malagasy, za miteny mba tsy hisian'ny korotana eto. De mankahery atsika, mafy ny ady, fa raha tsy mahita solution malakilaky tsika de mbola ho hihamafy noho zao ny ady. Imagineo zany fa tsy tapaka io jiro hatramin'ny firy andro zay, fa une fois tapaka eo, raha fa lany ny réserve ny solika ny Jirama, maty ange tsika ry zareo e. De efa miomanina, za moa de efa ya moa de efa ty fa nividy power bank aho ty bontolo ty, fa une fois vao tapaka eo, satria tsika anaty crise, tsy afaka hividy solika ntsony ny Jirama, sisy fitondrana mahefa ntsony, sy olona anapa-kevitra ntsony eo. Tsy mampitahotra aho fa grave be e. Tsy mampitahotra aho fa tena grave be le zavatra hitranga, ry vahoaka malagasy malala tiako sy mamiko indrindra, fa effort be io ataon'ny Jirama sy mahatapaka ntsony ny jiro. Raha vao lany eo ny réserve ny solika an'ireo, maty eto tsika manakavy. Misy zany tsy délestage tout, tonga de coupure totale un mois io, 2 mois. Tadidio zay zavatra zay, fa en même temps zany tsika sady mitaky no mijery se vahaolana, fa tsy mifamitaka eto. Ary nareo miteny hoe arodany ny gouvernement, zay mantsy nytenen're zany zay de voalohany de efa nirodany ny premier ministre vaovao tonga ho sahirana sy ny membre ny gouvernement ho sahirana. Hanarina ny zavatra rehetra ho sahirana. Ka io safidy zay tiantsika atao zao de afaka misafidy sy ny sisa, fa afaka tsarainareo ah le zalahy io zany diso aby ny raha teneny, de avereno boaka amboalohany ny raisonnement nataoko teto sy ny vocabulaire nampiasaiko, de eo amizay anao vao tonga saina ka ay le Paolo anaovana compte fake marobe ty kaiky bandy mpiteniny marina ary mandinika izy ty, fa sy tiany zalahy izy io fa mety mba mamamboaka ihany sao de nefa za tsy hanao. Za efa niteny hoe raha tsy vitako ny doctorat-ko, raha tsy azoko le grade, de tsy andefa CV aho. Aleoko mba docteur en droit de l'environnement et de gestion des risques et catastrophes zay vao mba manatitra CV hoe vita sedra aho, tompoko lahy, tompoko vavy, fa mba meo ministère anakiray amizay fa vita sedra, fa docteur za io, fa ny amorony ministère vaovao ataovy ministère ny kabone, de fenoko WC raiky ny tapitanety, de tsisy mangeringery amy sisin-dala sy mamanimany amy sisin-dalana ntsony raha fa za ministre ny gabone, satria tsisy olona hasahy hitondra an'izany ministère ny gabone zany, ministère de WC, fa za aloha mahasahy satria asa zaniko, fa asehoko anareo fotsiny hoe mbola misy mikapa sy mipipi any amoron-dalana ve raha fa za ministère ny WC? Tsisy tsony zany. Mba hanambarako aminareo hoe tsy za tsy mitady toeranareo io zany, fa mamoronana ny ministère vaovao zany raha fa vitako le fianarana, azoko le grade, hoe ministère ny gabone meon'ny Paolo, de venoko gabone hatrany ambany volo agny, anaovako fiaraha-miasa sy ampiasako zay zavatra haiko rehetra sy ny expérience-ko, ho fenoko gabone eto hoe igny ministre ny gabone. Ary ministre ny gabone sy mba himokamoka andeha amy 4x4 sy ny sisa, fa mandeha tongotra egny izy, satria izay nahitako anatin'ny vitre fumée ao misy bolongata ery na misy amany ery na misy inona amy sisiny ery, fa aleo ministre ny gabone zany mandeha tongotra, de maheno ny fofony hoe tsy mety izy raha fa asio gabone eto, de asio ny ary, asio ny ary. De eo ny ahafantarana mantsy hoe sahirana ny olona raha mivaingana ny zavatra avoakany, satria mety mihinana mangahazo de tsy misotro rano, na mihinana bageda beleo zay boka tsy, na mihinana raketa nohon'le fijaliana sy ny fahantrana, de firana constipé le olona, de mivaingana aby ny raha zany. Mila jerena daholo, fa ny azy zay ministère ny gabone ny angatahako mba asio, tsy haiko, 30e département ministériel eto moa zay, de feno gabone daholo ny eto Madagasikara, de eo nareo miteny hoe ah, grave koa le zalahy ty hoe docteur en droit de mitondra ministère na gabone izy, satria nareo sasany teny hoe tsy mahay aho, de mendrika anazy zany mitondra le de fa miroborobo le gabone sy ny raha, fa tsisy mipipisy, mikaka amy sisin-dalana tsony eto. Mankasitraka, tompokolahy, mankatelina.